Voalohany teny dia faly miarahaba anareo eto amin'ny Akom-baovao indray amin'ity andro ity ary misaotra anareo amin'ny fiaraha-miasa sy ny fanohanana hatramin'izay satria antsoinareo dia tonga. Hatrizay ka hatramin'izao, fitiavana tsy kilalao no nitiavanao ahy zay mambabo fa. Misy tokotra ny hetsika izay ataon'ny tanora taratry ny mazava dia ny fankalazana faha 20 taona izay atao amin'ny Sept Famille Mahamasina amin'ny 19 ho avy izao. Efa akaiky dia akaiky ny fotoana ka miantso izany aloha izay aho voalohany an'ireo taranaka fjkm zanaka am-pielezana rehetrarehetra hifanohana amin'ny tanora taratry ny mazava. Ao amin'ny Sept Famille izany ny alahady fahatelo amin'ity fa eny Soavimbahoaka dia tsy misy. Izay aloha no zava-dehibe. Ny manana anao. Mahita fifaliana, lavi-pahoriana e. Fiderana fiainam-baovao. Fiainako miaraka aminao. Dia eo ihany koa voka-dehibe ny tanora taratry ny mazava ihany koa izy io hoentina hikarakarana an'ireo fitaovana, zava-maneno sy ny sono ny vola azo amin'io. Fiainako miaraka aminao. Misy izany ny tsakitsaky izay amidy, misy ihany koa ny vary izay amidy eo amin'ny 5000 ariary eo ny plat izany ary sakafo tsara dia tsara izy io. Matoky aho ry Tompo Andriamanitro amin'ireo sy izay miseho aminay. He matoky aho na mandalo ady sarotra dia mbola ekenay f'izahay no hahasoa anay. Miavaka ihany koa ity faha 20 taona ny Taratry ny Mazava ity satria hisy ireo mpanakanto izay niara-niasa tamin'ny tanora Taratry ny Mazava ho tonga ao daholo izy ireo. Raha ny tena mpanakanto moa izany be da be fa valo no nosafidianana satria ny toerana antonontonony ihany ary ao amin'ny Sept Famille miaraka amin'ny zanak'Ampielezana dia manomboka amin'ny 9 ora izany ny fotoana amin'io andro io ary mandra-paharivan'ny andro izy io. Ka izay no mahatonga anay manainga sahady an'ireo olona izay hijery ny taratry ny mazava satria mitondrà vola satria ao ihany tsika no misakafo, ao ihany tsika no mijery fety, ny vola azo amin'io ihany koa dia tsy mahafaty antoka satria hanohanana an'ireo tanora taratry ny mazava ireo ny vola rehetrarehetra izay azo amin'io satria mieritreritra izay amin'ny maha mpanakanto anay dia tsara ihany ampiana ny sono satria ny mandihy tsy amin'amponga ihany koa zava-poana ihany. Mifanampy daholo izany ireo zavatra rehetrarehetra ireo amin'ny fitoriana ny filazantsara sady ho reharehan'ny fjkm Ambodanerana ihany koa ilay izy. He matoky aho ry Tompo Andriamanitro mandrakariva re ny fanatrehanao. He matoky aho ny fitondranao marina ny fiainanay tsy ho an'izao tontolo izao. Ny raki-peo navoakan'ny tanora Taratry ny Mazava dia efa volume 5. Ary amin'ity fankalazana faha 20 taona ity dia hamoaka ny volume 6 ihany koa ny Taratry ny Mazava. Izay izany no tena zava-dehibe. Hita ao izany ireo hira vaovao ihany ihany koa, izay hira vaovao izay efa avoakan'ny Taratry ny Mazava. Efa hitanareo eny amin'ny haino aman-jery eny ihany koa izany hira izany, ny échantillon-ny, fa tsy izy rehetrarehetra akory no navoakanay ihany. Mba hoe manahoana, miha-mivoatra hatrany ve izany tanora taratry mazava izany sa manahoana? Miezaka ihany ihany koa ho matihanina amin'ny zavatra rehetrarehetra izay atao satria ny fiainana fianarana foana raha mbola omen'Andriamanitra tombon'andro amin'ny fiainantsika rehetrarehetra. Tsirairay izay eo an-tananao ka avotra ho anao izay rehetra momba ahy na ny saina na ny fo. vokatra izany dia hita amin'io hetsika io ny ary eo mihitsy ny hamoahana an'izany rakikira izany. Dia efa au milieu amin'ny 25 000 eo ny vidiny, mirary dia mirary. Raha ny fotoana lany izany tsy tokony ho izany ny vidiny, efa tokony ho any amin'ny 1000 any raha amin'izao vanim-potoana izao. Fa raha mahalala moa ny fitoriana izany dia tsara ananan'ny olona tsirairay avy. Na ny saina na ny fo ary koa ny ara-panahy. Ny fanentanana izany dia hoe tongava maro amin'io andro io fa zava-dehibe izy io ho antsika, indrindra antsika teraka Ambohidanerana, zanaka am-pielezana izany. Iarahantsika mifaly indray io andro io ka manentana antsika rehetrarehetra ho tonga maro izany, ny tanora taratry mazava, ny parking ihany koa efa milamina, aiza mangahiahy raha hoe momba ny tomobile, mitondrà tomobile fa malalaka ao amin'ny Cette Famille, misy ny mpiambina ao, tsy zavatra atahorana ho very eo izany fa dia manainga antsika ho tonga maro sady ny tanora taratry mazava ary hampiseho zavatra vaovao ho antsika rehetrarehetra indray amin'io andro io. Midera, ataovy fantatra hatrany ny asany. Dia misaotra antsika rehetrarehetra ihany koa amin'ny zavatra izay mbola hifanohanantsika sy ny mbola ho avy ihany koa. Ataovy fantatra hatrany ny asany.